Miarahaba antsika rehetra amin'izao andro alahady ny volana faramparan'ny volana martsa izao an. Efa volana marsa sady, efa volana marsa sady isika. Mandroso dia mandroso ny fotoana ary tena hoe antitra rapide angaha raha izay no ilazana azy, parce que moi-même j'ai pas vu mes 30 ans, mes 20 ans passer an. Ka de manolotra ny arahaba, faly miarahaba antsika rehetra. Ay, adino nanao ny Gen Z, efa manomboka ovaina koa angamba le style. Hitanareo am'izao fa efa manomboka manao t-shirt satria manomboka mahazo hafanana zany ny andro aty aminay, zay angamba ny azo lazaina. Misy namana Antelme Andriamparany zany manoratra hoe: possible ve raha asa normal dia ahavitana milliard atoraka à gauche, à droite? Possible ve raha asa normal de ahavitana no ahavitana mitoraka milliard à gauche, à droite? Ny fantehany angamba rahalahy de zao, ny définition an'le normal no tokony eritreretina aloha. Ny atao hoe normal dia miditra amy 8 de midrava amy 5 hariva, indraindray raha mety manao supplémentaire hatramy 9. Betsaka ihany zay olona hoe nanan-karena zay ary nahita an'izany atao hoe harena. Inona moa ny atao hoe harena? Tsy ny liquidité mipasapasaka fotsiny a maro, fa ny fipetraky ny action ary ny propriété ary ny sécurité zany sy ny confort efa midépasse ny tsy eritreretina. Ohatra hoe mety olona ray mety manana building 20, 30, 40, manana, tsy hoe manana vola be mipetraka 100 milliards d'euros na 50 milliards d'euros amin'ny compte, tsy zay, fa ny totalin'ny fiasan'ny vola amin'ny ankapobe no mety mahatratra an'izany. No ohatran'izany dia reo no azo classena hoe misy zany. Mbola misy koa le hoe top five, top 10, top 50 zany, ohatran'izany a, fa no anatin'ny top five zany efa tsy eritreretina intsony ny harenan'izany a. Zay ngamba no ataoko survol rapide le izy rahalahy, satria fantatrao ny tiako tenenina. Ka ianao zany raha ao anatin'le miasa, tsy tompony ketrika ianao, fa ny fahaizanao, ny diplômanao nahatonga anao amin'io asa io ary recruté ianao, dia misy karazany telo: ao le tsy ampy diplôma de kely karama, ao le ampy diplôma de atonontonona ny karamany, ary ao le tena surdiplômé, tena hoe betsaka ary mivoaka tamina école prestigieuse reny, matetika be karama reny. Ka raha ohatra zany takany hoe repère, référence zany ny aty andafy, de raha ohatra anao zany kelikely background dia aty amin'ny cinq chiffres aty ny karamanao, na mbola phase intermédiaire ianao de mbola mandalo am'izay aloha zay vao tonga miakatra ao amin'ny six chiffres zany. Fa ny ary am'le tena efa tompony zany a, de mivoaka tamin'ny école prestigieuse reny zany, na manana génie à part entière, le miditra amy 8 midrava amy 5 iny resahako io zany a, dia possible misy olona mahatratratra any amy six, sept chiffres par an, na même huit ara ny karamany, noho n'le ingéniosité, noho n'le fahaizany ary le plus value entiny eo am'le orinasa reny. Olona eo ve azo lazainao hoe milliardaire sa tsy? Misy am'ireny milliardaire, ohatra zao tamin'ny parcours anankiray raisina am'izany zao, azo raisina zao nga Emmanuel Macron, tena mbola vo tanora izy de efa nandray tany am'izany atao hoe karama, tena mbola tanora an, hatrany amy 2 millions d'euros. par an. Mbola millionnaire zany ozy tsika, kanefa nda amy stade hoe izy mbola tanora zany, 2 millions d'euros zany, c'est pas négligeable. Ary nipetrahany 2 taona, 3 taona fotsiny io, de fa iny izy efa lasana orinasa, lasana banky io. Après, ny tompony ketrika indray le tsy voatery hoe miasa le catégorie faharoa zany, tsy voatery hoe miasa miditra amy 5 de amy 8 de mirava amy 5 ireny ndray. De misy tena tompony ketrika fotsiny zao amy resaka trading zany, na andao atao hoe spéculation fotsiny e. Mahita zava-dratsy izy a. Ty zao misy ohatra teneniko anareo zany, ohatra mahita mandarine izy, ohatra hoe any Maroc misy à peu près 15 000 tonnes ny totalin'io. De io misy olona misangasara mividy an'io mbola manta, fa misy olona tonga de mahasahy hoe tairo ara ny contrat, anatin'ny adiny 1 ny négociation, de par kilo izy de efa mahazo 10 cents. 10 cents zany ao anatina 15 000 tonnes na adiny 1 a. Fa zany hoe tsy tout de suite io zany, fa izy le temps mandefa an'iny fotsiny, mametraka an'le izy any amin'ny Auchan, Carrefour, Merongis, non, tsy ino moa ty le marché ery ananiny ery, fa mety diso aho. Midispatcher an'izy fotsiny izy mbola manta eny ambonin'ny hazo eny, de efa lafo, efa vita. Miandro fotsiny izy ny fotoana iny, le exécuteur, le exécutant zany mitondra ny camion sy ny karazany izy eo ambonin'ny latabatra, eo ambony biraony, efa resaka hafa indray ny négocieny, anatin'ny adiny 1 ny vita. Efa mety manao cacao ndray izy, efa mety manao jirofo ndray izy, efa mety manao volamena ndray izy zany rehetrarehetra any zany. Mety efa manao achat-na action izy de mivarotra zany koa manko vola be zany. Hitanao hoe zany le, j'allais dire hoe polygraphe, le graphe, le sary zany, le statistique io, le izy mitandra miakatra, midina aloha le izy zany, de ozy ianao: "Asiko ty, vidiko eto ty." Misy olona tonga de mahasahy mametraka amin'io pour 10 millions d'euros pio, azahoany 6 % fotsiny iny ao anatin'ny même pas antsasak'adiny, toute la journée izy farafakely mahavita hatrany amy 40, 50 millions d'euros mampiditra. Évidemment tsy maintsy misy ny négatif a, misy perte ny sasany, kanefa ny rehefa atao ny bilan, raha nampiasa hatrany amy 200 millions d'euros izy nefa nahazo 6 %, fa misy 12 millions d'euros zany bénéfice ndray andro. Misy zany tompoko, tena misy zany, tena misy zany. Ka ny fiainana zany de zao zany ngamba ny andraisako azy, ny akamanteliny, monsieur le conseiller spécial, ny fiainana de safidy. Taka ny anahako zao ty, taka eo manko ny nahatonga anahako an'le tonga saina. Taka ny anahy zao ty, de je fais avec passion, je ne gagne pas de l'argent avec ça, quoi qu'il advienne. Je ne sais pas plus tard, tsy fantatro, je ne sais pas ce que Dieu réserve pour le futur, mais actuellement il y a rien à gagner. Teo zao ny avioko zao ny raba anahy teo, mandefa message anahy teo, de tsisy bonjour, tsisy inoninona, de c'est quoi ça? Pas de bonjour, rien. Ah, de manao "Bonjour tonton", ça vaut des millions a. Ben oui, misy zany zavatra ohatran'zany hoe tsy voatery ho vola foana le fiainana, fa vous faites avec votre passion. Iny koa zany zavatra anankiray rahalahy antelina izy amy mampanan-karena kokoa ny miasa manao hoe ny zavatra tianao no ataonao. Sa zavatra tsy tianao de nefa anao manam-bola avy eo, de ohatrany tsisy maminy le vola avy eo rehefa anina. Tena teneniko anareo fa rehefa manao an'ity zavatra ity aka mahazo remerciement amin'olona, tena ohatran'ny mahazo aina be zany a, mba mahatsiaro hoe tena nahavita zavatra, mba misy zavatra vitako amy firenena. Misy olona mandefa 10 € ho an'ny avocat, misy mandefa 100 €, misy mandefa 50 €, misy 1000 €, ohatran'izany. Tonga de any amin'ny avocat moa ny sasany zany. Fa ianao zany tena tonga anao de izy anao hoe tena ohatran'ny courage ianao zany am'le izy hoe bon, il y a des gens quand même qui comptent sur moi et sur ça tu n'as pas intérêt à être défaillant. Et bon, indraindray ianao zany kamo ohatran'izany, de hoy zako hoe, hozy ianao hoe tena de olona anie miandry any ry fleu. Tu as fait ça, tu continues, never give up any le izy. Ka fahasalamana aloha voalohako erana manaraka ny sisa marina zany e. Fa ity zavatra ty koa ny hoe mahasalama satria ny cerveau miasa be am'ity e. Fa ka heverinareo fa raha dondrodondrona amy resaka aminareo tsy tonga de hitan'ny havany eto mihina ny tady kiraro moa izy voatavo zay zany le izy. Ka iny a tsetratsetra tsy aritra iny rahalahy Antelma hoe azo atao vita tsara mihitsy na atsasak'adiny raha tonga de mahavita milliard, azo atao zany, fa une seule condition hoe tsy halatra le izy, tsy sy trafic d'influence, tsisy hoe zavatra tsy milamina zany e. Fa zavatra tsy milamina koa manko avitana zavatra be dibe ao anatin'ny raim-pimaso fotsiny de fa vita ny afera. Fa atsika ndray ohatrany tsy de am'izany tsika, du moins tenako moa zany, na de mety ho haitsika ary zany, fa entre an'le aina izy sy ny fahasahina, ohatrany tô tsy tafa, ohatrany tô tsy zakantsena any le izy. Bon, iresaka momba ny raharaham-pirenentsika araka ny efa nylazaiko maly hoe, hoy aho hoe mibetsaka ny scandale de manomboka misy kivy ny olona. Ny filanzanany zany raha tsy mahita an'izany dia naman'ny olona atao hoe jamba ary fanatika. Raha miteny ianao hoe aa tsisy scandale zany, ne me fais pas mentir, moi j'aime pas mentir. Constat misy io tohako amy tendantsika mianakavy, fa ny réaction ny samy hafa rehefa avy eo hoe ny any sasany entiny eny an-dalambe, façon de parler, entiny amy tony haino aman-jery tony anaovana scandale le zavatra rehefa tsy mifanaraka any izy mianakavy, araky ny teneniko maly ary nazavaiko tsara mihitsy nahazo aina manko ry zalahy rehetra zany rehefa nahita an'le titre. Fa rehefa ohatra izy angamba nieny tao anatiny tao voafelaky ny tamaina izy dia tsy de samy cause firy momba ny tao anatiny, fa ny titre atao hiapatena hiatirena ny olona io zany, c'est tout un art. Ialahy re la manière ozy izy ny tenin'ny vazaha zay. Ka raha ohatra asa raha tadidinareo, tsy tadidinareo, fa ho anay mpanao gazety zany a de ohatran'izao rehefa amelaka olona zay, hipetaka olona zany. Ny azo daolan'ny fanaovan-gazety a de nanomboka tany amin'ny taona 1990 ka hatrany amin'ny taona 2004, 1990 ka hatrany amin'ny taona 2004. Inona ny antony? Efa nanomboka miverina atao anatin'ny libéralisation tsikelikely Madagasikara, malgré ny hoe mbola nisy ary tena nisy ny ino ty famerana e, passez-moi le mot, tonga bona malilo, censure. Malgré ny censure zany a, de efa mba manomboka mba misy souplesse. De rehefa ohatra zany amely anao zany a, de ny titre nataonao mavesatra, ataonao mavesatra mihitsy ny titre, de ny ao anatiny ianao no mipasipasoka mandamindamina satria matahotry ny higadra. Raha marimariko nareo taloha, tamin'ny indrindra le midina amin'ny Analamahitsy iny, teny Analakely, gazety de apetraka amy rindrina, de hitan'ny olona, de milahatra daholo. Tsy hividy gazety reo olona fa mamaky titre fotsiny eo amin'ny Analamahitsy iny, de mijery ny titre fotsiny olona, voavakiny daholo ny titre rehetra. Ils ont déjà leur idée de ce que c'est, ny hoe inona ny raharaham-pirenena mitranga. Ka mila fahaizana zany io manao titre na gazety io, fa tsy hoe à la portée de tout le monde. Tahaka ny omaly zao, de hoe les scandales fusent de partout et la déception gagne du terrain. Ah, tiany opposition zany. Ay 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 ay, io fa fanery mihitsy no miteny an'izy tsara. Je me suis attendu à ce que ils vont tout aparitany izy. De nefa rehefa mihaino ianao, misy hevitra mazava tsara mihitsy ampitainao hoe tsy raharaham-pirenena ary tsy raharaha politika akory ny adinareo. Fa tena miala tsiny aho raha hiteny hoe tsy adim-borontsiloza e. Very fatokisana tatsy ny ankiray, de voadona tamin'ny bizina tatsy ny ankiray, de nahazo conséquence hafa ny ankiray, de dimy nareo, enina no tsy mifanaraka eo, de alefanareo amin'ny haino aman-jery le izy, de ohatran'ny hoe scandale zany manao ampamoaka, révélation, tian'ny olona zany, tian'ny olona be, ay, voaka scandale indray Dalia, voaka scandale indray colonel Patrick, namoaka indray ihany, tian'ny olona. Tian'ny olona zany. Fa zao, ary zay no mahatonga an'le fandaharana omaly, satria any amin'ny mpitondra fanjakana no s'adresser hoe eh, tandremo sao mi-réagir amin'io an. Tsy resaka politika io fa resaka olona dimy enina. Na dia misy olona tafiditra ao anatin'ny sehatry ny raharaham-pirenena ara voaresaka ao anatin'io, affaire personnelle io, ça ne regarde que quatre ou six, à la limite une dizaine de personnes maximum, qui se jalousent entre eux. Voilà le terme, qui se jalousent entre eux. Sasany nahazo toerana, sasany tsy nahazo. De sady asa samy be felonana ao. Sasany nahavita bizina, sasany tsy nahavita, sasany nanara-dalàna, sasany tsy nanara-dalàna. Zay le resaka. Ka eo le mi-s'adresser hoe any amin'ny mpitondra fanjakana hoe eh! Aza mi-reagir amin'io satria tsy aferam-panjakana io, tsy aferam-pirenena io, tsy afera politika io, fa resaka olona, adin'olona dimy, enina, 10, de maka ny opinion ho vavolombelona, maka mandrangitra ny opposition. Aleo hifandrangitra eo ry zareo, hifampitaritarika eo, satria mety amin'ny opposition le fametrahana an'le scandale na le révélation soi disant entre guillemets mety, ary ny opposition de miandry fotsiny, ry boay kely zany miandry fotsiny hoe io fa vory de hamaly ry. De araka ny teneniko sy ny toro lalana ny teneniko moaly hoe raha mamaly an'io anao, mi-se justifier na mi-se défendre, de hitan'ny olona anao fa atteint. Ary aza adino nefa ny fenao ao anatin'ny fitondrana fanjakana, dikan'izany fanjakana zany sacré zany, vous vous imposez le silence, voilà, sacré zany fanjakana zany. Satria tena teneniko taminareo moaly hoe lasa takona rangany ty le zavatra ataon'ny fitondram-panjakana. Miasa mafy le filoham-pirenena. Raha ohatra fotsiny zao, teneniko zavatra nareo, tamy zoma mba nanao sport le filoham-pirenena ty foto manko izy iny, miaraka tamy premier ministre, nanao foot amy salle zareo. De mba hoe anao zany mba mieritreritra hoe avy manao foot amy salle zany, de mba makamakaina, mba ny rythme ny journée zany mba hoe rythme mba soft e. Ino anao mahita ny après midi ay ery efa any Tamatavy izy, efa ny Tamatavy jovial tsara. Tsy mbeko no tiako tenenana isery fa le attitude tena ho zany. Ary lery zany miasa any, alatsiny raha lava ataoko hoe lery fa mety revenao koa manko zay. De takona le tany Tamatavy, nefa le filoham-pirenena manao fanambarana miezinezina, takon'le scandale, satria le scandale tian'ny olona kokoa mihaino azy zany, hoe le zavatra manalika zany tsy mba hoe mahasoa na mahafinaritra. Inona zao no maheno hoe maheno an'ireny de mahasoa ve reny? À quoi ça va me servir? Mahafinaritra ve reny? Ah, ça me fait plaisir d'entendre ça, c'est quand même bizarre, hein? Ah, ça me fait plaisir d'entendre ça. Ah, nina ny fatany. Il n'y a que les machiavéliques, il y a que les méprisants qui apprécient ce genre de ino izy teo, de révélation. Et que je ne fais pas qualifier hoe zao na izao na izao, fa mihaino an'le hoe mba ahoana ny tena raharaham-pirenena, lasa takona le izy. Araky ny fanazavako moana ndao ny inotsika ny tenin'ny filoham-pirenena omaly, de mba ozy nareo hoe de zany ve ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena, de takony tony scandale ny ry izy tony raisa tony? Fa maninona ny amin'ny androny remaniement avoakana izy? De satria misy calcul ao atao avy eo manko. Za hiditra amile touchez pas à nos amis. Ndao inotsika ny manjary takona le zavatra le andrasa aloha hanoratra, fa tena manjary takona le zavatra lehibe, satria tsy mandeha am'izay laoniny ny communicateur koa am'izay varina. Tsy haiko hoe inona ny antony mahavarina an-dralahy. Ndao ary inotsika ny filoham-pirenena Michael Randrianirina tany Tamatavy omaly. Inotsika zay aloha ray zay voalohany. Tamin'ny nandeha ny cyclone, tamin'ny nisian'ny cyclone, potiky Tamatavy. Tsy niandry ny cyclone hoe lasa ny filoham-pirenena, de efa tany Tamatavy izy mivady. Niara-nizaka tamin'ny olona nirivotra be tao zany. Iny lasa amizay cyclone, niaraka nahita niaraka tamin'ny vahoaka. Banque mondiale koa moa tonga teo, nanampy koa ny Frantsay. Nanampy daholo ny rehetrarehetra, na ny Rosiana ary. Fa ny Banque mondiale tonga de nanao fitenenana hoe ho raisin'ny. Amboarina tsara olo ny t-shirt azy madame. Ho raisinay 100% ny fanamboarana ny université any Tamatavy. Re olona, zava-dehibe ne zany. Araky ny teneniko anareo hoe raha ny tena marina anie, raha olona avy manao fanonganam-panjakana zany e, tsy mahazo fanampiana amy Banque mondiale, tsy mahazo fanampiana amin'ny FMI a. Fa fantatry ny olona hoe tsy coup d'état ny zavatra niainga tao Madagasikara fa coup de libération. Madagascar a été libéré d'un pouvoir despotique, d'un pouvoir dictatorial, na du pouvoir d'un dictateur. Fantatry ny olona fa nijaly le Malagasy, ary fantatry ny olona fa tsy ny Malagasy rery ihany koa no nijaly, fa na mpandraharaha avy any ivelany ara tratra ny raketazy mavesatra, ny volam-panjakana miodina daoly reny hitanareo fa 4 000 milliards reny, zay miangavy ny filoham-pirenena sy ny nareo mpiara-miasa hoe sambory, sambory. Zany ny itenenako daoly zany. Normalement tokony tsy azo an'izany tsika. Libéré de la d'une tyrannie, de la tyrannie, on va dire. Zany rehetrarehetra zany fantatry ny olona zany, c'est une chance vraiment inouïe. Nahazo tsika, ary tsy Tamatavy ihany. Da koa mahafantatra fa ny AFD koa, le temps fotsiny ministre reconduit, efa miainga koa ny AFD aty, mahatratratra any amy 45 millions d'euros. Zay tokony efa vita, fa nisy moa ny nravainy iny ny gouvernement, dia zay no nitranga teo. Eno tsara ny tenin'ny filoha. Ino tsara ny ka miaramila tany Tamatavy potika tanteraka. Ny fanjakana no hiatoka azy zany 100%. Zay tokony le tanora tokony taritina any amin'ny atao hoe zavatra mampety ny sofiny sy ny masony ary mampety ny hoaviny ny kezahan'ny fitondram-panjakana. Misy olona atao ambadika mandoto rano. Mety amin'ny opposition ny zavatra ohatr'ireny, mety amin'ny totakely ny zavatra ohatr'ireny. Avelao izy hitabataba eo rehefa tsy mamaly nareo. Mangina ho azy eo izy, mangina ho azy eo izy. Zao ny zavatra teneniko anareo zany, itony fandaharana itony natao hitaritana, hanomezana hevitra. Araho raha mety aminareo, raha tsy mety aminareo dia avereno amiko, fa rehefa mitranga any tokoa hoe io tokoa ara fa mahazo terrain tokoa ny kivy, satria izao teneniko anareo zany, n'inon'inona défense entinareo, n'inon'inona justification entinareo, peut être minime ou ngeda be na kely, na mavesatra na maivana, de mety amin'iretsy foana. Ny fantany de hoe io fa atteint, io fa mamaly. Hozy nareo hoe ary lery ne zany akipin'i lery mason'i lery, fa le akaman'i lery reo ne zany ahoana reo zany zao an? Azafady aloha, araky ny teniko omaly. Tsy Fleury Rakotomalala mihitsy ny an'le 1 millimètre carré na 1 centimètre carré ana espace na sens ahafahany Andriamatoa Andry Rajoelina hiverina eo amin'ny fitondrana. Tsia, tsia, tsia. Hoy ny fitenenan'ny Ntaolo, ny adalan'ny hafa ary tafiditra ka mainka efa ny ahy. Dia nareo ve dia mieritreritra fa entre anay izay samy izay eo tsy mifampiteny? Za aloha tena miteny anareo fa miteny aho ary tsy mikoso maso aho. Tena miteny aho. Fa ça, c'est entre nous. Ao anatin'ny conclave-nay eo, ao anatin'ny conciliabule-nay eo, mafana mangotraka. Tsy vola no mitondra ao hoe i tsy matanjaka na izao, fa misy ihany koa ny fahendrena. Tsy ahitinareo ka hoe iny Andriamatoa Fleury Rakotomalala ka ndry Palandry. Ao miandry mihitsy aho io fa tratran'ny lery eto Dora. Aza mitapy e. Ny zavatra ataony mety amiko daholo. Zara no tokony hanao io ataony io. Hanenjika an'ity tontakely reto ity. Elle a du courage, hein. Elle a du peps. De za ve nandeha contre anazy? Aza mitapy hoa. Vao mainka ara raha azoko téléphone izy ka afaka miresaka aminy hoe apprécier-ko izy, ataovy. Ary mety ampiako mihitsy hoe ranabavy. Fa nga averinareo fa moramora ny miady amin'ny olona mampiasa vola halatra amina tapitrisany, amina miliara maromaro avy any Dubaï izy migety azy. Ka raha tsy manana caisse noire ianao, raha tsy manana vola liquidité ianao hiadiana am'izany, ny volam-panjakana no ndeha ho loaranao roa ataonao loka sy rovitra ao. Tsy possible izany. Dia za mba mieritrereta aloha sy mandinika ho anareo reny koa le mahatsapa hoe aa kivikivy zay. Ahoana no hidianao tonga de mahavita mizara 250 000 ho an'olona? Ketreo ty, doro ny pneu, ty ny hira. Aiza misy olona hiady momba ny jirony izy, hiady momba ny ranony izy, de efa iny izy miaraka amin'ny zava-maneno ery ananiny ery. Iny ty le bafina sady iny izy teo sady azo andefasam-pira no azo anaovana animation. Fa ohatrinona ny vidin'ireny? Avy aiza ireny? Tsisy miracle io. Tsy maintsy mila vola, liquidité, ho anao zay mieritreritra hoe ah, ino fa voaonga ny Andry Rajoelina. Tsy vita ny voaonga ny Andry Rajoelina, mbola misy forongony eo, ary eo forongony reo mamahatra tena enao tompony mba moramora ve zany e? Mba moramora ve zany? Manao ohatra fotsiny zao, teneniko anareo, teneniko anareo, efa maro amindreo le aty ivelany amin'ny resaka diplomatie malagasy no abrogé, fa io nahazo loza manko i Ramatoa Christine Razanamahasoa, minisitra tamin'io. Ny abrogation efa mandeha any. Efa soniavin'ny Ramatoa Christine Razanamahasoa ny abrogation. Miandry tsisy tohiny. Hay le izy bloqué an'le DRH tao aminy tao. Saboté-n'le SG tao aminy tao. SG taloha zany. De mety hiteny amiko nareo hoe ka tsisy suivi kosa. Marina zay. Fa ianao zany tokony matoky mpiasam-panjakana reto. De ataony le izy. Tsy vita amin'ny négocier zalahy any ambadika any. Mampiady olona. Bloquer ny dossier. Raha tokony hatratra zany ianao amin'ny ambassade hoe misy an'izao, misy an'izao, efa mety voadio. Tsy kôtiana intsony ny amin'izany ny hoe ty olona ity tokony, ty olona ity tokony hody amin'izao fa mbola mahazo amin'izao. Ary misy koa ny intervention. Zany rehetrarehetra zany any no tokony combat any am'ireto forongony reto, raha ny combat antsika zany. Fa ny olona mitabataba any ambadimbadika any, aveleo izy hiteny, fotoanan'ny fitenenana zao. Fa raha ohatra ianao mahatsary voadona, de hainao zany le zavatra na aza atao intsony ny zavatra critiquen'ny olona anao. Aleo izy hitabataba any. Zay ny androany angambany, fa mba alahady kosa androany, tsy lasa mivavaka ny bandy androany zany, fa tena mba ohatran'ny tena hoe taraiky sy ny karazany, bedy mihitsy zao angambany raha tsy haiko intsony. Bon, andefa hira tsika, manao veloma ny amintsika ato amin'ny YouTube, satria ny YouTube tsy maheno ny hira zay alefantsika. Ny kabarin'ny filoham-pirenena teo zao tsy henonareo hoe ho financen'ny Banque mondiale 100% ny fanamboarana ny université, ary mbola misy koa avy any amin'ny AFD zay ho an'ny Fianarantsoa, ho an'ny Diego aoriana kely eo, ho an'ny fampianarana ihany zany, ka dia miandry an'izany tsika mianakavy. Tsy manakana ny fitondram-panjakana efa manao ny tokony atao nefa zany dia isaorana sahady ilay avo manana olona irahana hanatanteraka ny asany. Misaotra indrindra, mandra-pihaona amintsika rehetra ato amin'ny YouTube.